Aty aminay FMZFR zany, fikambanan'ny mpiaro ny zon'ny fofona receveur. Tena ato ty vidéo ty zany dia tena mba fangatahana zo anay mpamonjy e. Dia efa fantatrareo moa zany fa hiantso Beau Martin nandatony fandaharana Starman saison 3, fa ny olo malaza tsy voatery tsara. Efa nanao manja. Dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra. Fandaharana matotra moa izy ity. Matotra be tsisy ohatr'izany. Dia faly miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny Starvan. Faly miarahaba anao. Iza moa ianarako? Ela be avy nafitadidina. Mandresy. Faly miarahaba an'i Mandresy. Faly miarahaba an'i Andry. Faly miarahaba antsika tompoko lahy sy tompoko vavy. I Antso Beau Martin, tovovavy anisan'ny matotra indrindra ao amin'ny serasera no miaraka aminareo androany. Izy tsy mpanao clash. Tsy mpanao clash. Ary olona tena mifehy ny vavavoaka sy ny Farak'izay tena zokiny. Fehezanteny ampiasaina sy ny fihetsika hoe le reny tsy théâtre moa zany mazava azy. Iza tokoa ary moa i Antso Beau Martin? Mahazo relax amin'izay zany le. Za zao hi-relax mihitsy aho. I Antso Ramanampison no tena anarako. Aiza no tokony hijery aty? Aty ato misy caméra, dia misy caméra, dia aiza no hijery? Ie, mety Afaka foana, jereko. mety foana. Ao ary. I Antso Beau Martin ny anarako an, fa Ramanampisoa no tena anarako. Ramanampisoa Hermé Antso Fanantenana. Hermé sy? Hermé, aza dia iny tsy analana anahy iny Hermé iny fa iny ny anarana omen'ny mamanay sy dadanay anahy tamin'izany misy Inona no tsy natao hoe Hermé Beau Martin? Eo indrindra tsika izao ka hiantso aloha ny anarako dia tazomiko ilay izy, le Hermé a, anaran-dry zareo tonton anay tany dia natao. Dia manaraka izay a, nanambady an'i Ingahy Beau Martin ramoseko, Jean Yves Beau Martin ohatr'izao zareo efa mitantara. Vazaha moa izany e? Tsy vazaha izy fa metisy, izany hoe mitondra ny anarana Beau Martin. Metisy Beau Martin. Ie. Dia novaina ilay anarana tao amin'ny Facebook fony nanambady. Dia lasa hoe Iantso Beau Martin. Tamin'izany ilay hitanareo ilay nisekiseky hoe ay, eh, tsy maintsy sekisekoana izany hoe fanahy io ah, fa misoratra aminà, misoratra amin'ny taratasy aho izao ah. Ay, eo nisy tany tsy mino izay. Efa titre borné Iantso Beau Martin. Kanjo nanao an'iny vidéo tamin'iny Facebook iny aho, dia voatazona ilay anarana dia mandrak'ity ny androany lasa, ataoko hoe lasa nom de scène mihitsy ilay hoe Iantso Beau Martin. Firy taona ianao? Izao? Za efa iny ngamba no tenenina mihitsy satria tsy afaka hoe tsy hanafina taona satria za ary le izy ary lelalela be ao Facebook ao. 21 ny volana jolay taona 1992 aho niteraka. 26 taona, 27 taona amin'ny herintaona dia aleo aloha za aloha atao hoe 26 taona. Parcours-nao? Parcours fianarana, Andriamanitra tena tsy maintsy tantaraina eto ve? Oui, entiko. Za teo partie Ampitatafika teo foana nianatra aloha tamin'ny mbola kely, teto partie an'Ampitatafika teto foana, dia tany amin'ny, dia avy eo aho noho ny afaka BEPS amin'izay aho vao niakatra Antananarivo, izany hoe lasa sipa en ville, fa teo vao nanondrana, teo vao nanondrana afaka niakatra ville satria seconde amin'izay ary aho, dia nanao seconde voalohany tao amin'ny Saint Jo, dia double, fa tena double an. Dia avy eo amin'izay dia nanao seconde faharoa indray, hoe double zany, dia mbola ny double. Triple zany. Ny triple. Efa manisy taona ve ianao hoe voalohany tany am-pianarana? Tamin'ny terminale. Zany? Tena eh. Ah, tsy mention fa. Tsy fety be. Tsy dia tena eny e, eo fotsiny hoe izao ve no nahita ny terminale sa dia mpiara-mianatra aminay tsy dia nahay. Fanontaniana baraingo mipetraka. Ah, fa tena fonce be aho satria wayaka be aho efa ny triple seconde dia raha tsy afaka niandrasana be mihitsy aho tamin'io bac io. Dikan'izany ah, tsara base izy satria ny triple seconde. Misy mahatsara anazy daholo daholo ny zavatra rehetra rehetra e. Zay point positif zany ao anatin'ny Ohatra hoe mijery ianao dia point positif an'izany hoe ah, manao câlin amin'ny tany aho zay ohatra. Za tena zaza tena eto zany le partie matotra kely amin'ity fandaharana ity. Za tena zaza tena hoe nanana objectif be hoe ty exactement izay hafatra teneniko amin'ny ankizy foana hoe maka endrika tontine kely vetivetika, endrika teneniko amin'ny ankizy foana hoe manana objectif amin'ny fiainana rankizy. Raha misy zavatra tianao atao an, dia ataovy izay hanatanteraka an'iny. Izany hoe za tamin'ny mbola kely 15 taona, 14 taona dia efa fantatro hoe hanao organisatrice na mariage aho tamin'izany événementiel. Taty aoriana amin'izay tanteraka ilay izy an. Noho ny fikirizana le izy no tena marina. Ay, de taty koa ito koa zany tena anisan'ny asa mba nahafinaritra anahy le manao an'le vidéo, le présentatrice télé, saingy samy tiako daholo izy roa zao le samy tanteraka, satria tsy voatery tamin'ny télé fa anisan'ny YouTube sy ohatr'izany, de afaka nanao mpanolotra. Mijery amin'ny ordi mantsy ohatrany hoe amin'ny télé ihany. Amin'izao mitovy ohatran'ny karazana télé ihany ny Eo YouTube. Indray tsika zao azahoanao vola eo manao vidéo maker. Zay mihitsy ny problème. Non, tsy azo raha directement aloha, raha tena hoe donnant ohatry ny endry Norman sy ny endry Cyprien zay tena azahoana vola directement. Ny nahy tsy azahoana vola, na de misy fotoana ary mahazoazo vue ihany ianao, fa tsy azahoana vola directement. Avaiza moa zany inspiration anao amin'io vidéo maker anao? Ny inspiration na ny inspiration de avy aminao, avy aminazy, avy amin'ireo olo reo, avy amin'iretsy mpandalo reto. Zany hoe ny inspiration zany de avy amin'ny olona rehetrarehetra zay sendra hitako. Za manana mani zay, de zany ny anabedesana raha misaiko any fa za ohatra zao misakafo any amin'ny restaurant de mandinika olona, tsy hoe mijery an'le olona hoe ratsy, fa dinihako ohatra hoe fa dinihako ny zavatra ataony, satria indraindray mampahita zavatra hoe ary manina moa le tolo reto, karazan'olo ohatra zao hoe manina ny tontine rehefa miresaka de somary manao ohatran'izay foana, ary indrindrindrindra rehefa avy any ampitan-dranomasina izy ka mitondra de manao ohatran'izay maninona izy no manana chocolat foana, réserve-na chocolat anaty reny zavatra reny zany, de saika itovirana foana, mitovizana isam-pianakaviana ohatra hoe misy an'ity olona ity, de reny le zavatra tantarainy, le zavatra hitako de le zavatra iraisantsika rehetra, de zay vao mainka izy mampime, satria hoe ay ve ny tontsinanareo koa ka manao ohatr'izany. Matetika misy ny olona mijery, rehefa mijery ny vidéo anao de eny tokoa. Mememy. Zay foana fitomboana clash anankiray hoe ny anina hoa manano le ary ny anareo koa ve ohatran'izay, iny foana fitomboana izy, de mitohy mitohy mitohy, de tantara le izy avy eo. Iza manao montage sy ohatr'izany, ianao ihany ve? Eo za rehefa za rehefa tamin'ny voalohany nanaovako an'io zavatra io de nirahako niasa tamina olona zay, saingy misy zavatra tiako raha ohatran'izao, tiako raha ohatran'izao, de miandry anahy, de ampianariny eo de farany taty aoriana hoe de anatra anao montage de am'izay zay tena zay finina ka ny tena herin'le clash montage eo zany ianao na mahay mijouer be takin'inona ary ianao, ka rehefa tsy animé be le zavatra de lasa ohatrany mampite-hatory. Ny tanjona zany hoe hitazomana le olona mandritra 10 minitra hijery anao, satria ianao reriny eo, ianao no manao lehilahy, ianao no manao vehivavy, ianao no mitabataba, ianao no mitantara, de io mihitsy ny hitazomana an'le olona eo de mianatra nanao montage taty aoriana de. Paozinao misy fotoana anatin'ireo vidéo tena ratsy. Andray andraso aloha, misy ny ratsy de misy ny ratsy de misy ny tena zany hoe orera. Orera. Misy fotoana ianao orera. Ianao ve tsy be de mivadinao manao an'ireny pôzipôzy e? Tsy miady mivady ve nareo amin'ireny? Poziny misy fotoana. Sy de anao indraindray tena anatin'ny lisy tena ataoko hoe zay mihitsy no mampiasa mantavava be. Tavoalohany sahirana ihany tamin'ny vao tamin'ny ihany, fa izy efa zatra be, sady le izy koa nisy tombontsoa ara-bola teo anivon'ny orinasa. Nareo lehilahy raiky. De hoy izy hoe izy indray raha sarotiny hoe mba ataovy tsara hoa le zavatra. Ta voalohany hoe ianao ty tena manana, ianao ty tena mitapitapy mihitsy amin'ny film Facebook de moa hitany am'izay hoe misy mpanjify mampidi-bola. Azo anao atao le izy. Pisako. De hoe tena ohatrany tsy ampy mihitsy zany maquillage-nao zany fa mila exagéré izy tena izy indray zany anisan'ny mpanohana ana voalohany tao anatin'io zavatra io tsy tanteraky reny raha tsy raha miseho ny anankiray monja ihany ny avy tena micompte eo amin'ny fiainana ray manontolo misy rehefa miteny hatreto eto de eo am'izay fa normalement le izy no limite satria. Za saika hiteny hoe tsisy limitiny ianao ve sasa hoe rehefa ilainao anatin'ny vidéo manao manao mampiseho amin'ny tany de mampiseho amin'ny tany sa hoe? Hoe hiboridana enjana koa ty mampiseho amin'ny tany. Iantso misy karazana kilalao ato anatin'ny Star Van, misy ny vérité, misy ny action. Misy mbola tsy niova ato amin'ny saison 3, tazomitsika hatrany ny vérité, ny action maro isan-karazany, feeling, ny revy sy fun. Tsy misy agent tao anaty contrat. Misy ka tao ambadika tao. Fakina ny contrat raha mahatoky vanina. Misy ny annexe, de misy ny super annexe, de misy ny super vrai annexe. Azafady ary. Vérité misy fantaina dimy de valiana eny foana. Enina tsy. Enina tsy a. Ianao a, tokony mivory aloha tsika vao mametraka an'izay. Enina tsy. Enina Enina tsy. Eny. Ianao mikaratsarantsana etsy sy eroa ty, ianao ve efa ianao ve mpiady an-tsena? Tsy. Ianao ve foka môly? Mihetsika ny môly. Tamin'ny voalohany tsy eny dia tonga dia raisiko hoe ny Anao fa mihetsika kely izy. Le za manao eny tsy eny eny tsy eny tsy a. Tsy. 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 Nisy za miteny hoe misy fiambahambana. Ohatran'ny hoe Sady zavatra ohatran'ny en plein crise namaly an'ilay izy. Ie. Sipanao Kevin dia zay anaovanao anazy hommage. Andriamanitra tsy. To tena ohatran'ny hoe stop kely mihitsy circulation sanguine. Andray tsika. Ianao ve mahay manao baiko moana? Eny. Zany. Na langage de signe. Ok. Ouais. Ah, lefa aloha ny fanazavana. Eny. Efa nanary fako teny an-dalana zany. Oh, ino ny zavatra tena farak'izay tsy indrindra. Izaho aho tamin'ny 2014, tamin'ny 2014 fo 2015 aho no nanao velirano hoe tsy hanary nininona eny amin'ny arabe mihitsiny. Tamin'ny alina zany le hitanareo le résolution tamin'izany dia hoe tsy hanary nininona eny an-dalana mihitsiny. Voatazoko io mandrak'ity ny androany 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, efa taona ny kopetsako ray, ny fiarako ray dia tena feno fako satria tsy ampy le dabapako dia lasa ao anatiny le izy, dia any an-trano le izy voariana, fa tena tsy manary nininona Afaka mba mihitsiny. indramiko ve ny fiaranao? Fa Tsy manadabapako mantsy. Dray e. Poubelle mobile, misy crochet, Ho anao ka manana fako ianao ao an-trano, izao dia mampanofa fiara poubelle mobile hofaina amin'ny vidiny mirary. Poubelle mobile, poubelle mobile. Tena tsara tokoa. Zenanikasika tamanao ny toetra no safony leftia fanao. Za marina tamin'ny nahita an'iny rindry tena mandray sipa ny antso Kevin malahelo be a. Zany hoe ny tantara kely le hira zany satria be dia be mihitsy koa ny nanontany tao amin'ny Facebook, fa tsy haiko hoe le olona ve tsy nahita an'le mémoration hatramin'ny farany, fa tao anatin'le izy dia nisy an'ny olo tian'i Kevin, zany hoe le tantara keliny fotsiny a, ny olo tian'i Kevin dia anisan'ny mpanaraka ny zavatra nataoko tao amin'ny Facebook, dia nangataka taty amiko izy hoe mba hanaovy, oui, hoe hanaovy ohatran'ny hoe karazana Fahatsiarovana. Fahatsiarovana kely a, raha sitraky ny foko. Dia tena honneur be tamiko le izy hoe akininy aminahy le fahatsiarovana, satria iny mety zavatra aharitra be, dia nanaiky a. Dia iny hirany Céline Dion version malagasy iny a, efa tao efa elaela izy iny no manko ohatran'ny hoe miteny be zany le parole an'le hira, dia niteny le izy, dia tena niteny tokoa le izy, vita le izy, fa na izy za tenako ary a fa nijery an'le izy voalohany dia tena nitomany aloha. Aka extrait kely anankiray tsika amin'ny sanganasanao, le resaka hoe any anaty mariage misy seho ohatr'izao foana mitranga. Ka ny extrait iny mba ataovy hoe fihetsika kely anaty baiko moana, mba hoe zao avy mitranga anaty mariage, misy ohatr'izao, misy ohatr'izao. Ao anaty tsy miteny mihitsy. Tsy miteny mihitsy. Raha ho azon'ny olona. Raha ho azon'ny olona raha plus de sérieux. Mbola toy. Aoka aloha fa midevine aloha hoe inona fasindrina ny azon'ny andro. Ao ary. Na ty dia tsofiko ty dia mikitikitika an'olo. Ouais. Dia mihina glace. Dia le faharoa atsofoko ty a. Tsofiko ty a. Dia velarina. Velarina amin'ny tanana, dia jerena ambony ohatr'izao ny rantsa tanana hoe mbola dimy ve ny rantsako. Dia avy eo a tsy ampy kitika volo. Dia lazaina fa Sa malolo sa manakona vava. Eo dia lazaina fa izao no maka zava-mahadomelina. Tsy mijery vidéo ako nareo. Ok ary. Hiditra tafafarotsika. Fa zavatra nampitovy hoe mikitikitika an'olo. Mikitikitika an'olo. Tonton iny e, anatina mariage tsy maintsy misy foana le tsy haiko hoe maninona ty ny tonton. Ay non, le tante. Le téton. Téton dia ohatra hoe tonton. Maman. Oh. là là. Ah, ok. Sahirana ny olona raha Anaty mariage ihany koa. Misy sipa kely manao selfie. E lazay fa tsika moa no mifoka zava-madeha, misy olona nefa tsy mazava tante tonton. Ok. Mihinana gasy. Tsy mbola tapitra akory a, fa toy ny mahazatra, misy ny tapany voalohany, misy ny tapany faharoa. No nalovana teo ny vérité, ho avy eo ny action. Tapany faharoa tsika izao miantso miaraka amin'ny Antso Bermartin. Ataovy an'le fampiantsoana olo malaza reny. Efa sorry. Iantso Bon Martin. Bon Martin, Bon Martin, Bon Martin, Bon Martin, Bon Martin. Nao tokoa genre de mec nao. Ay, ato kay, ato. Tsy any izy, tsy any Antso fa ato i Antso. Eh, tsy mahazo le pose ny description vadiny atao eo. Moty Bon Martin. Ao ary, ao ary. Ah. Ny genre de mec ako tena tsotra ny vadiko mihitsy. Maty ara tonga any an-trano a. Ah, ny genre de mec ako a. Tena ohatran'ny ramoseko, tena tsy mibilao a, fa zay no mampa hoe raha misy olona ka mitovitovy Ny anahy koa. pikapika, zay no resaka. Tsy fantatra. Fa fantatra hoe raha misy tovolany ka mitovy genre bika, tareny, endrika ivelany saotra zany ka mitovy raha ramoseko, dia hafahafa vongona izy ramoseko, ah, hafahafa ty a, fa lavalava, ah, fotsifotsy fihodirana, bokona, bogosy a. Tsisy nify ambony a, tsy possible misy zany e. Ty moa zany tena mandresy, tena liana amin'ny fantany hoe iza mba mpihira malagasy ankafizinao, na endrika mambika? Tsy endrika mambika fa ara mozika misy Izy roa, ah, endrika mambika hoa tsy misy. Zany hoe tsisy. Tsy misy olona mitovy bika amin'le vadiko, dia tsisy zany, fa ny mpihira tena ankafiziko a, izy no anisan'ny hira tamin'ny mariage-nay a, za tena tia Prince io. Prince io. Prince io tena mankafy anirany a, le izy koa vazovazo miteny am'le mamety ana fangatahana raha te hanao featuring miaraka amiko Prince io, za mazoto. Hoe izy mihitsy no Izy mangataka. zany. Ah, izy hoe misy hira zany a, dia le aninona ataoko cover tamin'ny mariage-nay, le "Izay tiana ono mitompo tare". Izay tiana ono mitombo tare, hitako anety lohanao no tomengoza be. Hitako le tsy Raha ohatra Prince io zany ka vonona no andeha hiantso an'ny Antso Za tsara feo a. Dia mila mandalo aty amina. Taloha izy tsy afaka fa me satria Ah, za fa manao cover ko efa mba tsara feo a. Ah, za tena za tsy de mpanara-damody. Ah, fa za tena azo lazaina hoe suran'izany am'le kapa. Le kapa ty, kapa tena be oririka ty. Zany. Ie, mahafinaritra be manao anazy, confortable be. Ambandramako. Vita sinoa io. Efa Tena nala kapa vendry. Ie. Ay ve andramanao ohatr'izao? Ah, tena andramako. Ay, asory ary. Fa izao fotsiny a, tsy izao. Ay, tapendolo ny orona. Ay, dia tasiny nandra. Ay, zafady. Ao ary. Ohatran'ny chausson izy. Aiza koa zay confortable Ohatran'ny eo. hoe Antso Bon Martin zany mandresy zao. Confortable be, mety tsy pointure andry fotsiny fa confortable iny. Tena tsy mahita confortable am'zany. Taty ny kapa. Ah, taty. Ah, soly. Miela tery. Ao. Ah, zala. Efa sady efa mihinana mbola minimenina ihany. Dia ny za fa za tena jejo. Ohatrany ahoana ny toetranao andavanandro? Matotra be. Tena marina ve zany? Pas du tout. Ohatr'izao. Ah, za efa anatin'ny asa. Efa anatin'ny asa tsy fantatry ny olona mihitsy hoe izy ve io. Fa za tena anatin'ny Satria asa. tsy manao maquillage. Ah, tsy endrika ivelany fa ny toetra. Efa anatin'ny asa dia tena matotra. Le izy zany ao anatin'le ambiance an'le asa amin'izay aloha efa manomboka miala tsiny, mi-se laisser aller amin'izay, fa le ao anatin'le organisation le izy a, tsy kilalao anjazo io resaka mikarakara lanonana io, mikarakara lanonan'olona. Dia ao anatiny a tena stressé, somary masiaka, tena hoe fitantanana mihitsy le zavatra atao, dia somary matomatotra kely, dia indraindray zay ma dia sukena ny olona rehefa mahita anao anatina prestation. Izy tonga dia mieritreritra dia ihany be, nefa za mbola be dia be ny zavatra eritreretina. Ny olona andalana tsy maintsy tena hoe sy fampimezana Ah, kely. raha ny any an-dalana tsy maninona, fa le ao anatin'le asa misy fotoana ohatran'ny olona Izy iny Oh, ve le zany a. kialy iny? Ay. Izy ve le kialy iny? Fa rehefa tena mandeha amin'izay no mandeha a, dia mandeha no mandeha, dia afaka se lâcher a. Se lâcher, ie. Zay natao hoe liberté. Ino ty tatouage ty? Ay. Dia samy manana nataony. Ary izy ma reto anaran-janako. Ay. Ie. Talenta. Orka. Orka. Normalement. Mahita an'ity nareo dia mety mieritreritra hoe mozika sy ohatr'izany ka dia ny safidiany manokana kosa aloha tsy dia misy idiran'ity loatra fa telo mana-talenta. Mana-talenta izay ao anatin'ny resaka mozika ity an. Dia inona no ataontsika action miaraka amin'ny Antso Beaumartin? Zay. Izao ny action. Izay tsy maintsy ataonao. Tsy maintsy. Tsy maintsy. Tsy maty ohatran'ny amin'ilay film iny. Tsy sera. Ohatran'ny amin'ilay film. Tsy maty. Eny ary. Misy hira anaky telo reto an. Dia raha izay amin'ny teny gasy avadika ao amin'ny teny frantsay. Izay amin'ny teny frantsay avadika ao amin'ny teny gasy. Ty hira ity avadika ao amin'ny teny frantsay. D'accord. Asa. Tobotoboka be ny amponga e. Tobotoboka be ny amponga i. Efa amizay ary. Zay. Asiana introduction aloha. Ok, d'accord. Sady mieritreritra zay zany hoe mody introduction, introduction. Tape, tape le tambour, eh. Zay manao choriste. Zay. Tape, tape le tambour, oh. Oh. Tape, tape le tambour, eh, yeah. Tape, tape le tambour. Ataoko cover ilay izy. Ie. Ary an, ataonao amin'ny teny malagasy. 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 Eh, atao amin'ilay mistatile. Hein? Atao mistatile. Satelika. Darling, faisons l'amour ce soir. Nous deux Émerger dans le noir. Immergé dans le noir. Ok. Fa sary averinao raha Tena tsisy censuration moa ty zavatra tenenana ty. Eto amin'ny Revy FM dia misokatra ho an'ny rehetra sy ny tontolo Tsisy rehetra. pimpa. Tsisy pimpa ahoana. Ao ary. Malala andao hanao firaisana Itsika sy anao tanteraka ao anatiny ihany. Satria ahoana moa tohiny? Ataontsika moramora, ataontsika miadana. an'le izy tokony. Ny antsika le hatreo amin'le izy fotsiny. Tsy misy hoe manina reny ireny. Ataovy le fihetsika moramora teo. Ataontsika miadana, moramora, raha ataontsika lavalava ny fotoana. Hatreo. Dia re za le mbola miady Fetin'ny dadanay a, fetin'ny vadiko a, fetin'ny mamanay a. Tohizo ary. Mbola misy koa. Mbola misy avadika amin'ny teny Teny amin'ny gasy. teny amin'ny teny fotsiny. Tsamina Na eh eh waka waka eh tsamina mina zamarewa. Avadika amin'ny teny gasy. Kamena mena, he he waka waka, he he kamena mena zangalewa. Koze sez Afrika. Version vakodrazana. Ina dikan'le cause Afrika zany fa tsy azo. Efa hoe za tsy mahay teny anglais fa teny frantsay fa atao le fotsiny a avadika atao vakodrazana. Ay, Dia asiana ohatra hoe asianao kely ianao manao trois ianao le manao feo aigu. Dia ianao manao basse izaro dia Tamina mina he he waka waka he he Tamina mina zangalewa Cause sez Afrika. Ho afaka ihany tsika amin'ny mozika. Marimar. Au, Castanitazo! Alamosterako Sí, señor. Hacemos que te caleto. Apishika sale. Señor Sergio. Marimar. Marimar. Cosmeto me toca te que la sol. Castanita hasta el amor. No que no. Antso Beaumartin! Toy izay ty raha miaraka tamin'ny Antso Beaumartin teto amin'ny fitomboany saison 3 ny Star Van eto amin'ny Viva Télévision niaraka tamin'ny Andry sy Mandresy sy Antso Beaumartin. Hello papi, mais que pasa? Ie. Ay, tsy mitohy intsony le izy. Isaorana Vero eny Ankadifotsy a nanao ny taovolo sy ny tarehy a. Na i Antso Beaumartin ireo dia vita miavaka tokoa androany any ka taitra izay tsy mandresy hoe io ve ilay niresaka tamintsika tamin'ny larobia hoe hanao tournage amin'ny larobia sy hanao Star Van. Dia isaorana ihany koa nefany a ny Doritos sy ny Lepton. Dia isaorana ihany koa Level Music tao amin'ny fanohanana ara-pitaovana ihany koa. Mankasitraka be dia be. Manao veloma ny dadatoa, nenitoa, zoky, zandry, bebe anay mipetraka eo Ampasampito, dadafara, Hay zay ke moa le coucou tsy anaiky raha tsy hanao Zay miseho télé dia hanao coucou. Coucou any ho an'ny ao an-tanàna rehetrarehetra. Bisous zanako. Aza adino manaraka ny fandaharana isaky ny alahady amin'ny 6h30. Moa ny Star Van raha miasa amin'ny Viva, eo ihany koa hatrany hatrany tsy sasaraka taminareo hatramin'ny voalohany sy ho hatramin'ny any aoriana be tsy hay rovina any ny studio 55. Bye bye! Bye bye. Menamena antitra ny lokon'ny fiara. Volomboasary, volomboasary, volomboasary. Menamena antitra.